Io tenin'Andriamanitra io izany rano. Raha nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ianao, fa tsy narary fa nandray fotsiny, dia voavela ny heloka. Rano, ra izay no niasa. Dia tsy tokony hijanona teo ianao fa ampidirina koa ny rano. Dia ny teny. Dia tsy tokony hijanona amin'izay ianao fa miditra koa ny inona ny fahatelo? Fanahy. Raha tianao mihitsy izany hoe izao ny zavatra iandrasako amin'Andriamanitra ka raha omeny ahy io dia ireo telo ireo no omeny anao dia ho mahery vaika ianao amin'ny fanompoana Azy. Ho tahiny ianao amin'ny fiainanao. Ho ambininy ianao, hisy fiarovana. Amen ve? Ireny izany ilay hoe ao aminao ny rano, ao aminao ny ra, ao aminao ny fanahy. Na inona zava-mahafaty ary ianao tsy hampaninona anao izany. Tapaka eny an-tanànao eny ireny. Amen ve? Vao miditra ao amin'ny vavahadinao ny olona tonga dia efa mangorovitsika ny mpangalatra. Mangorovitsika hoe eto ny vavahadinao dia hiditra izy, tsapatsapa, tonga dia mangorovitsika tonga dia lasa. Tsy mijanona ela eo izy. Ialao fa lavitra ozy. Ialao fa loza. Izay ny antony ilazaiko hoe tsy ny fametrahan-tanana kely iny fotsiny sitrana ianao amin'ny tsy iny ihany e. Fa Andriamanitra ndre milaza mihitsy hoe tsy sitraka Andriamanitra ny fahaverezan'ny ratsy fanahy. Ny olona tsy tonga eto ary ka very, tsy sitrana. Dia azony atao koa izany ny miteny aminao hoe tsy ilay fanasitranana ihany ange no maha amena anao fa inona avy izy teo? Rano, ra, fanahy.